Manolotra ny arahaba tompoko. Tsioka miovaova no mandrafitra ny toetry ny androntsika, araka izany dia saika mbola hibahan-toerana hatrany aloha ny zavona ny vao maraina ho antsika eto amin'ny afovoan-tany sy any amin'iny manodidina ny Bongolava, Menabe ary atsimo andrefan'ny Nosy iny. Raha mahakasika ny maripana kosa indray, amin'ny vanim-potoana toy izao dia saika mangatsiaka aloha amin'ny ankapobeny ny maraina sy ny hariva, fa ny atoandro kosa dia saika hafana ny andro amin'ny ankapobeny. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Andrahona aloha ny any amin'ny manodidina an'i Diana, Sava ary Analanjirofo fa mety hisitraka orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsirak'i Sava sy any amin'iny tendrony avaratr'i Madagasikara iny, izany hoe any Antsiranana voalohany sy faharoa. Azo orana tandrifin-drahona kosa ny vao maraina be ny aty amin'ny morontsirak'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, raha saika ho maina ny faritra sisa rehetra aorian'ny zavona vao maraina amin'ny afovoan-tany sy any amin'iny ilany andrefan'ny Nosy iny. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia azo orana tandrifin-drahona aloha ny aty amin'ny Nosy Be, Samirano ary ny morontsirak'i Sofia. Torak'izay ihany koa ny alina indrindra indrindra hisitraka izay orana tandrifin-drahona izay ho antsika any amin'ny ilany atsinanan'ny Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Haute Matsiatra. Ny faritra sisa rehetra moa dia saika ho maina tanteraka mihitsy amin'ny ankapobeny. Raha ho an'ny maripana voatombatombana ho amin'ny rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 12 na 13 degré celsius eo ny ambany indrindra any Vakinankaratra any. Any amin'ny Analamanga sy Fianarantsoa kosa dia eo amin'ny 15 na 16 degré celsius eo eo. Ny maripana ambony indrindra kosa dia saika eo anelanelan'ny 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius eo eo ny ho an'ny afovoan-tany. Fa any amin'ny faritr'i Betsiboka, Boeny, Sofia ary any amin'ny faritr'i Menabe any dia hananky hatrany amin'ny 34 degré celsius mihitsy ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso tompokolahy sy tompokovavy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.